tafiditra ao anatin'zany ny lanonana izay manetriketrik nytanteahana tam'y fiandohany herinanro ity izayhabhana amn'y fombaofisialy ny fotna ireo volameaent fhina ty nata'y sbin'titoaa kfana nfklza no naoana tamn'y fombaofsialyireooeae milanja iray azy na raiky ami'ny telopolo faingo efatra mzato gram ny vola dpolaolaena iay mbola tamin'ny fotoana iany koa no namoahana tamin'ny fomba ofisialy ireooaboaea eaio sy aeniaepeeliyty ina fa manana ta ireombolamena ara-dalana mipetraka am'bak fibe ia'zao ftoana iao volamena no vidiny banky foibe ara-dalàna teto antoerana no nanabona ireovolaipol aayvolaeasbogabolena eo tany turkia no nanotaa azy tamin'ny volana mey tamin'ny tondas ka ny istanboul gold rafineria no nanao ny asa tsara ny mampatsiahy fa mitentina dima mifitipolo dollar mahery na tcetttu mile dent ariary mahery ny vidin'ny iray gram amin'ny volamena eo amin'ny tsena ieaprenea miovaova manaraky ny tolotra sy nyindi ioidiyio fa tsy oatery hiona ain''zye-zay diambany teo amin'ny tantaran'ny madagasikara ny fitondrampanjakana akehitsiny noo nanokatra amin'ny fomba ofisialy ny fivarotana ny volamena miendrika dimpolriayaenay izay namidy moa izany volamena izany ynaboka yobaoiayiyamaoonyandmtoaaraenatai'y fomba ofiabanyia iabok amin'ny faratna izao iany koa ny ferahanany oi fnadionavoenahoamadagasiara zanyho izy no antony ntadiavanapiaaombnaok anaoy rainery orifira voalohany eto atoerana izany hoe volamena efa vohodina no hodiovina eto amitsika anaraka nyfenitra iraizampirenena raha izany rehetra izany no tanteraka ary mandeha antsakan si an-davany dia mety hiteraka tombontsoa ihany hoan'ny malagasy raha toaka miditra mivantana amin'ny tahirom-bolany malagasy izany rehetra izany a ary raha ohatra ihany koa mandeha mahitsy sy mandeha milaonny daholy ireorehetra izay aa-kinany andrmatoafiloany draikyntsiraray aoo fatena androsnydy ae etydazay dia ny arahanahita ary nyarahanalala any koa mo ny vaovao izay nyaritaka efa volana maromaro zay tao amin'ny facebook tao ny makasika ny afera volamena telo amy fitopoly kilôgrama zayttionatsy henoheno izay resaka aferana volamena izay tao anatin'ny fotoana lavalava dia amin'izao ndray nihetsika izany aferana resaka volamena telo amy fitopolo kilograma izany a ka nanaitra ny maro ihany raha nahita si nah rehefa ny olona izay tratehaka tamin''izany resaka volamena izany amizao a nampodiana

moave tsy any madagasikara ireo volamena izay tratehaka anyfrikatsimireo sa inona nytenamaina makaity rahra eknakzany ara dia mbola maro ny zavatra izay mifamafao mahkasika anty volamena telo amfitipolo kilôgrama tya ami'zao ankehitrin'zao sboa tsy fantatra mazava ny tena olona izay tena tompony atidoha niketrika anity resaka volamenatelo amfitopolo kilôgramheyetayoay nfametra-pantaninany anaraboao ay ko sy nyaaeera amao kehiraoia oenarahatoakangorona hatramin'ny fakany ireo izay manao trafikany haremprenena ary ireo zay tsy maty manota kosa tokony hosaziana ary tokony hamoahana didy aman-dalaina faraky zay henjana satria manko raha toaka tsy vaofongotrahatra ami'fakany ireo atodoha reheitra mpikotrika anizao fanondranana arempirena izao a dia manano sarotra ihany ny hanakana azy ireo tsy hanohy izay asa ratsin'izy ireo zay a satria matoa izao no zavamitranga dia efa fanaon'izy ireo efatra amin'ny ela izao zavatra izao fa izao moa izy ireo nomba voasaringodringotra kely ihany nefa raha atao jeritotika sy si atao fanatyadiana lalina dia tsapatsapa ihany fa tsy va izao rery ihany ny volamenna sy n harempirenena izay naondran'izy reo fa mety maromaro lavitra noho izao a fa ionitratra ka olo zao no az resahna sy tantaraina hoany malagas rehetra mazava araky nyzao hita izao fa tsy mahanitra akory madagasikara satria raha izao harenabe izay tratranyfrikatsimo zao noaaiasotra fotsiny sydainananyanakarenadaoly ny alaae noho ny fanaroratany ire olombitsy izay efasatra manao lalanydrinina sy ny efa zatra mangalatra nyharym-pirenena izay tokony ho an'ny malagasy rehetra no mahatonga any malagasy lasa fadyranovana tahaka an'izao ka izay zavatra izay nefa dia tsy tsara satria fitiavantena distafaoitra moa izay ka izay ny tokony hahsaroti ny mpitondra fanjakana amin'ny ireo zay tsy maty manota rehetra tokony ho fongorana hatrany amn'nyfotony izay syzay mo tomboky lasy <laughs> tomboko vavy ny masaka azonaro sy tao anatinyity video ity misotra antsika rehetra nanaraka anazy ity atram'yfarany azadino ny manao komentaramban'nyity video ity mba afana mandravo na reny hevitraetreynofantsikavideo manarak eo tsarovny milakenydeotsikayy yataa tompoky lasy tombokovavy mankasitraka di amirarsoa